Kolo FM manolotra ho anao ny varo-panahy tamin'i Satana, tantara nosoratan'i Tahin Arinala. Hovelomin'i Faly, Rakoto, sy Neige. Miaraka amin'i Sofaniry. Mandray feo, Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahadimy. Andray marina, toa tafaverina eto amin'ity toerana toeran-doza ity indray aho. Fa ahoana koa ary izany e? Nefa ange efa tena lasa lavitra izaho teo e. Ho aiza anefa ialahy e? Ho aiza? Mbola efa tsy noelana ity ka zany zany ary tatazo. Ay! Ay! Maty aho marina. Maty ahy e. Eh. Marary ahy zany lamosiko zany. Ka mitsangàna raha mbola hanao ialahy e. Miseho be saina nefa kelikely hery ohatran'inona itony. Tsy matahotra an'lah zany rangahy eto a. Eh. Raha ialahy za rano ampy hanondraka an'lah. Raha azo ialahy za fa maty afaka hikapa an'lah. Ay mbola be taim-bava ihany. Zany indray raha manaraka. Ary apetrao iny sakaosy iny raha te Ary apetrao iny sakaosy iny raha tsy te hahita loza ialahy. Apetrao iny. Zany eto e. Ataovy izay ataonao. Ty ny karamako nandritra ny nijanonako tao raha tsy fantatrao. Karama, karama hono ny mission nampanaoviko an'lah aza tsy vitan'lah. Zany indray ty ary e, zany indray. Oay marina. Karama, karama. Afo be. Aleo ialana malaky. Tena ty misy lala-masaka fa aleo ty no arahina. Tena ty voaloza. Tena tsy mitsitsy mihitsy ty marina. Aleo rangahy tsy hinana ity lalana midina be ity dia migorisarisa any ambany any fa Ze farany any farany ah! Ory, f'iza koa ary samy mandondona amin'ity andro misasakalina ity izany? Ah, ka, tena mba tsy hamoha an'izany kosa aloha za e. Sa mpamosavy ve? Ah, tena mehy mafy ange izany fandondonana izany e. Ah, aleo rangahy valiana ihany ka. Iza ô? Iza e? Mama ve? Faneva! Tena tsisy mamaly mihitsy. Anka, aleo hidinana any ambany any mihitsy dia henoina tsara. Ary aleo entiny ity hidin-trano ity. Tonga dia rarafako amin'ity izay tsy mahay miaina ao. Iza hoa? Za ihany le ry Lila fa voay ah! Voay aho ah! Oay, Mika! Andraso fa voaiko ary ianao e! Ny vadiko! Tonga soa ianao! Fa maninona no mandeha alina be ohatran'izao e? Dia inona koa ity mampisefosefo anao ity? Aa, avelao aloha za hiditra e! F'inona ity mahazo anao e? Toa tositosika eo fotsiny aho. Inona mampisefosefo anao? Sa misy manenjika? Mika! Mika! Marina raha henony akory izay anontaniako azy. Jereo ity izy sady mahia no mangana be. Ny tarehiny izany feno ratra. Aha, eto miditra aty io sakaosy ao an-tokotany io haingana e. Haingana hoa dia hidio io trano io. F'inona izany ao anatin'ity sakaosy ity fa toa maivana be ange izany e. Aiza daholo ny lambanao? Ah, fa maivana ahoana ry Lila? Zaza saika tsy nahazaka an'io ko. Eto maka aty dia aty tsika miresaka e. Efa mihidy tsara ny varavarana. Mickaël a! Fa sao dia mba nananao foana tany ary ianao ity? Ah, angaha tsy te hahita loza ary Mika? Tonga dia tsory ny marina. Vola daholo ny ao e! Vola hoa! Vola! Azonao ve izany e? Hiady amintsika manomboka izao fa miandry kely. Aa, hazavao tsara ka! Tena tsy mba iray petsapetsa aminao ary Mika a! Na dia hoe vadiko ary ianao. Ok, hazava ny resaka. Ataoko aiza io zanako kely io raha sanatria misy izany? Aza dia miteniteny foana re ry Lila, higadra ahoana? Tsika indray mandeha amin'ny fahamarinana foana. Ary ao, ao sokafy ity hanisana azy fa alina ny andro. Ilaozanao mirediredy eo fotsiny. Ao ary e! Dry! Aiza akory izay vola eo? Mirediredy. Izay ange no anaovako anao hoe tsy normal e! Aa, fa ohatray. Ntra. Fa ahoana koa ary izany? Nisy vola nentiko niditra ange teo e! Vola tamin'ny sakaosy dia nankaiza e? Mika! Sao dia marary ary ianao e? Sa reraky ny lalana? An, maka aloha aina tsara dia avy eo tsika miresaka. Tsy adala ary Lila a! Avoay izay volako izay fa aza anaovana sangy ratsy a! Tsy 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 hanao amin'izay aho a! Iny ny saika namoizako anao dia mbola anaovanao sangy ratsy eny a! Mika, averiko ihany fa adala ve ianao? Inona no isangiako anao amin'izany? Io sakaosy tsisy niniana io no nentinao niditra teo. Ary sao dia mba very teny an-dalana kosa ary e? Ah, tsy marina hoa izany. Io aza ange sakelehako foana e. Loza e. Very ahy e. Very ary lila. Ganagana mitety azy. Ny tratra mangana ny hanina tsy azo. Aiza vola be. Tonia aloha ianao e. Fa vola inona koa anefa ny entinao mandeha amin'ny alina ity e? Efa hainao fa ny tsy fandriampahalemana izao mamay be. Maninona raha mba niandry atoandro vao nandeha? Ah, tsy maintsy miverina any aho izao dia izao tsy misy hatak'andro. Hiverina aiza amin'ity andro misasakalina? Ndao any amin'ny trano fandriana dia any tsika miresaka tsara e. Sady manaitra ny toky kely ny tabatabanao. Vola mangamanga be. Iny kosa iny fa nahazo tory ka. Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy an. Izy koa moa tia anontaniana tsy misy mandeha amin'izay loany ny resany ko. Manao aller retour be. Zao afo be zao foana no ambetin-dresany. Ah. Aleo antsoina ihany aloha fa nefa mba hivononana fa tsy maintsy entina hopitaly ity raha sanatria manao krizy eto. Betty e! Tsy mamelona telefaonina koa ary izy. Ah, aleo atao message dia hitany eo foana ka. Ah, eh! Ah, mialà ianao e! Io indray raha fa manao krizy. Andriamanitra, ataoko ahoana re ty e? Mika! Mika! Fa manina ianao Mika? Mika! Ah, Mika hoa! Aleo aloha afindra tsy amin'ny efitra ilan'ny afo Mialà. kely sao dia taitra eo koa ka hanahirana ka. Io e! Aloka mainty be, eh, lava be io! Io fa hatramin'ny manatona ahy. Ah, vonjeo e! Mika! Vonjeo! Mika! Vonjeo! Mika hoa tsisy an'izany eo fa matoria ianao. Reraka ianao dia mamorona ny sainao. Ao izany vadiko izany an! Efa eto izay mianaka. Ao. Izay. Ary aleo handeha hiantso an'i Faneva vetivety. Ah, miala hoa! Miala hoa! Aza manatona ahy ianao. Fa mitady fetsy ialahy. Aiza ny vola? Ah, tsy misy an'izany ry aty e. Mifona e. Ary atao inona iny sabatra be iny? Amoko an'lah ty e. Tsy tanteraka elah ny dina nifanaovantsika. Tsy tanteraka an. Fa, fa inona moa ny dina nifanaovantsika an? Aza mamorona anao le, le mainty be ty an. Lazainao rangahy mandeha any e. Lazao an. Eh, izao ary ka ino tsara. Nifanaraka tsika fa omeko an'lah izay vola tadiavin'lah fa tamin'izay an, dia ny zanak'elah tokana tsy maintsy alatsa-drà. Dia nanaiky elah ary nentin'lah ny vola. Lesorina e! Tsy nomen'lah ny zanak'elah. Ka noho izany, dia hofaranako eto ny andron'lah na homen'lah ny zanak'elah na tsia. Mazava ve ilay tsisy saina ity a? Mazava? Ny zanako tsy omeko anao izany ry le mainty be ty a! Lasa ianao mandeha any! Lasa hoa! Mba manamboara ramay fa tsy ny an'olona no tsiritina, tsisy saina! Hay! Tsisy saina indray aho! Dia faranako eto ny andron'lah androany. Faranako an! Faranako Tompoko! Faranako! Zay fa lasa fa misy olona koa izany mety izany fa mbola hiverina eto aho. Ary dia ho hitan'lah ny tohiny fa dia ialahy mianakavy mihitsy no iray hariva. Ary aleo apetaka amin'izay ny marika fa mpiara-miasa isika. Miaraka kely aloha fa didiana amin'ity lamina ity ny lamosin'lah. Zay dia mipetraka tsara ny piso. Dia arahabaina lesy Ramika a! Anay raha zao manomboka zao. Ary aleo andeha amizay fa tena misy olona miditra koa zany e! Fa misy inona indray ry Lila? Hum, dia tena tsisy tany hipetrahana mihitsy nareo ka. Inona indray ny olana ka? An? Nanao krizy be mihitsy Mika e! Ohatran'ny misy olona manodidina azy izany. Tsy haiko hoe mampitahotra sa manina fa tsisy fantatro izay lazainy fa izy matahotra be no hitako. Tena nanaotao foana tany io ry Lila. Tena mino an'izany aho. Na nanao pacte tany ambadika tany na nandika fadin'olona. Efa notenenina moa tamin'ireny fa mafy loha loatra ohatran'ny hoe tsy fitiavana ny sakanana anazy ko. Aa, tsy fotoanan'ny fanomezan-tsiny intsony izao ry Faneva a! Inona no tokony hatao? Inona moa no azo atao eo e? Tsy haiko, mpitondra fivavahana angamba no antsoina mba hialana nenina ko. Hay, tena izay tokoa no mety. Aleo fa misy mpiandry namana eny izay etsy akaiky etsy dia resahana izy. Sady mino aho fa ao izy izao. Aleo izay mihitsy no atao ka. Tsy angatahana andro intsony. Mandrosoa aloha ialahy aty e. Misy kafe ao sao dia hisotro. Eh, tena mety amiko mihitsy izany ka. Oay! Faneva! Ah? Tsy ato intsony ange Mika e! Fa nankaiza? Tsy haiko! Ah, sao dia lasa any amin'ny trano fivoahana na any amin'ny efitra hafa any e? Tsy mitombina izany e! Fa ahoana e? Vao teo izy no natory be niesona teo am-pandriana teo. Fa lozina re ity ry lanitro ô! Nankaiza izy teo? Mika! Ah, Mika! Mika! Mika, aiza ry kelahy? Tena mba mahavariana koa izany ka. Ah, ah. Jereo aloha any anaty armoire sy any anaty bahut any e! F'elah ve adala e! Ohatry maninona ko? Olona be ohatran'ny omby ve dia ho atonina any anaty bahut? Malemilemy tsy afa-mitsangana iny dia nankaiza vetivety teo? Ah, ndao re ry Faneva tedavina any ivelany any ah! Sao dia mba mitsirika any amin'ny arabe any ka hitan-doza. Nitondra sakaosy iny mantsy izy omaly. Lazainy fa hoe vola daholo hono ny ao anatiny nefa tsisy n'inon'inona akory. Dia saika hiverina hitady an'izay fa tsy navelako. Mino aho fa lasa nanaraka an'izay ihany izy. Hum, tena hafahafa koa ity toe-javatra ity ka. Dia raha hanaraka azy ihany tsika izany dia andeha ho aiza ka? Izy tsy hita hoe nianatsimo sa nianavaratra? Sa aleo angamba hampandre ny polisy e, izay no haingana indrindra. Ndana ary ialahy mandeha e. Aleo izaho hiandry an'i Toky kely eto fa izy koa ity matory be. Kolo FM nanolotra ho anao ny varo-panahy tamin'i Satana, tantara nosoratan'i Tahina Arinala. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Niaraka tamin'i Sofaniry. Nandray feo, Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.